Napetraka tamin'ny fomba ofisialy androany tao Maurice ny masekretera jeneraly vaovao ny COI any Edgar Razafindrava. Nanatrika izany filohan'ny repoblika Andry Rajoelina ary nanambara nandritra ny lahateniny fa afaka nifanometanana tsara ireo firenena dimy mba hampiroborobo ny sehatra regionaly sy ampianana ny fanafarina vokatra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Azon'i Madagasikara ny medaly volamena tamin'ny lalao olympika ny robotika na ny First Global Challenge natao tao Athènes ny faran'ny herinandro teo. Tafody tanindrazana ireo mpanjo malagasy misafito rehefa voavonjy mambolana tao Mozambika. Ny volana desambra lasa taona nanana olona tamin'ny sambra izy ireo ka tonga tany Mozambika. Amin'ny kafaliana ampitiavana tomboky lasy tomboky vavina lorana ny arabo ao ampapira ritso amin'izao herinandro vaovao izao. Misaotra anao tsy misaraka fahitalavitra vivary manasanao hiaraka aminay eto hatramin'ny farany. Araka rehefa natsidika tao anatiny lohateny vaovao teo dia hifantoka amin'ny tombontsoa iombonan'ny firenena mivondrona ao amin'ny fahomiaran'ny ramasimbe indianina ny fotoam-piasan'ny sekretera jeneralin'ny COI vaovao Edgar Razafindrava izay napetraka tamin'ny fomba ofisialy androany tao amin'ny Hilton Flikonflak tao Maurice. Isan'ny laharam-pamehana ho azy ny fanjaran-tsakafo, ny fifandraisana ara-diplomatika, ny fanatsarana ny fandriam-pahalemana sy ny fitoniana ara-politika eo amin'ireo firenena mpikambana. Nanambara ny filoha Andry Rajoelina nandritry ny lahateniny fa afaka amin'ny fanometanana tsara ireo firenena dimy mba hampiroborobo ny sehatra regionaly sy ampianana ny fanafarana vokatra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Rotsy Kristela Rakotomalala eo amin'ny sary aondoraja ndraiky. Tanterahana afaka fotoana fohy eto amin'ny Hilton Flikonflak Maurice ny lanonana ofisialy fametrahana ny sekretera jeneraly vaovao fahafolo eo anivony vaomierany ranomasimbe indianina. Edgar Razafindrava, malagasy fahatelo, mandray ity andraikitra ity, 20 taona taorian'ny Monique Andreas. Manatrika ny lanonana ihany koa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary manana anjara fitenenana izy amin'izany. Napetraka ny sekretera jeneralin'ny COI vaovao Edgar Razafindrava nidra fampandrosoana stratejika sy nidrafitrasa laharam-pahamehana miaingany fotiny ireo firenena mivondrona ao anatin'ny COI Maurice, Madagascar, Seychelles, France amin'ny alalan'ny La Réunion ary Comore. Miompana amin'ny fiovaovan'ny tontolo iainana, ny fiarovana sisitany, ny fahasalamana, ny fifandraisana ara-diplomatika, fa indrindra ny fanjaran-tsakafo ho an'ireo firenena dimy ireo izany, amin'ny alalan'ny fananganana toerana midadasika ahafahana mamboly na espace agricole de la COI. Tout le monde s'accorde à dire que le potentiel est bien réel. Mikasika ireo fisafidianana vokatra iray ohatra na roa afaka mamaly ny filana iombonan'ireo firenena mikambana toy ny katsaka, ny vary sy ny voamaina natao ireo mba hahafahantsika mifatoka amin'ireo sehatr'ireo mba tsy hiparitaka loatra ny ezaka izay ho ataontsika. Rehefa hitantsika ireo vokatra iraisana dia anjaran'ny governemanta tsirairay mandrafitra ny COI no manolotra tany ho atao faritra iray famokarana na hoe espace agricole de la COI mety irefy maromaro amin'ny hektara izy ireo ary afaka ampiasaina ao ireo fahaiza-manao sy ny fampiasam-bola avy amin'ny faritra ary amokatra ho an'ny faritra ihany koa. Tahaka ireo firenena mikambana eto anivon'ny COI dia azo tombony amin'ireo drafitrasa izay apetraka ihany koa i Madagasikara. Samy manana ny mampiavaka azy ireo firenena dimy mikambana ato anatin'ny voamerany ranomasina indianina fahaizantsika ny anampy arak'izay tratra ireo governemanta. Samy nanaiky teto ireo rehetra nandray fitenenana, ny premier ministra maorisianina, ny masoivon'ny Comore eto Maurice, ny masoivon'ny France eto Maurice, ny ministry ny jony sy ny toekarena manga Seychellois. Fa ilaina ny fanamafisana ny firaisankina sy ny fifanomezan-tanana eo amin'ny mpikambana dimy eo anivon'ny COI. Nanamafizany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary nilaza fa afaka nifanakalo tsara ireo firenena dimy ireo
mba ialana amin'ny fiankinana amin'ireo firenena ivelan'ny faritry ny ranomasimbe indiana. La solidarité et l'entraide entre les pays membres de la COI sont essentielles pour promouvoir un développement durable. Comme on le sait tous, l'île Maurice importe actuellement du maïs de l'Argentine. Alors que Madagascar dispose des millions d'hectares de surface cultivable, offrant ainsi une opportunité pour répondre à nos besoins régionaux. J'ai discuté avec Monsieur le Premier ministre hier en disant que d'Antananarive jusqu'à ici à l'île Maurice, nous avons traversé l'océan, mais avec seulement à 1h20 de durée de vol. Or qu'à Madagascar, pour aller de l'extrême sud jusqu'au nord, il nous faut 3h30 de vol. Nos côtes sont seulement à 700 km de distance. Donc, à mon avis, il faudrait travailler main dans la main pour atteindre l'objectif tant attendu par notre région. Ankoatra ny sehatry ny fanjaritsakafo, mila jerena miaraka koa ny mahakasika ny fiovaovan'ny toetr'andro, ny jiolatsambo, ny jono tsy ara-dalàna ary ny fiarovana ny zone économique exclusive. Nos cinq pays membres de la COI rassemblés, bien que petits en taille terrestre, représentent 18% du continent africain. Madagascar possède une superficie terrestre de 587 000 km², mais notre zone économique exclusive est de 1 200 000 km². L'île Maurice, quant à elle, a une superficie de 2040 km² avec une zone économique exclusive de 2 300 000 km², soit 1227 fois de sa superficie terrestre. Les Seychelles, avec seulement 459 km² de surface terrestre, mais dispose d'1 300 000 km de zone économique exclusive. Les Comores possèdent une superficie terrestre de 2235 km², mais la zone économique exclusive est de 320 000 km². Pour en résumer, nous possédons donc des zones économiques maritimes importantes et stratégiques de l'océan Indien. La COI doit ainsi renforcer la sécurité maritime pour protéger les intérêts économiques des pays membres, notamment dans l'exploitation des ressources maritimes. Face aux menaces et défis communs, j'en appelle à notre solidarité afin de continuer à travailler ensemble pour tracer l'avenir de notre région, car nos actions d'aujourd'hui seront déterminantes pour l'avenir de notre organisation et de l'océan Indien. Nous devons renforcer l'architecture régionale de sécurité maritime, développer davantage nos deux centres régionaux, le Centre régional de fusion d'informations maritimes à Madagascar et le Centre régional de coordination des opérations aux Seychelles. Notsindrin'ny filoham-pirenena manokana koa ny fampiroboroboana sehatry ny fizahan-tany amin'ny alalan'ny tetikasa Ilvani, ny fanatsarana ny famokaram-bary an'i Madagascar amin'ny fampiasana ny teknika vaovao sy ny masomboly hibride izay ampitombo avo efatreny ny vokabary. Nitsodranin'ny sekretera jeneraly vaovaon'ny COI teto ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary nilaza fa mahatoky ny fitantanany sy ny fahaiza-manaony izay efa niporofony tamin'izy mbola nitanany andraikitra mahaministry ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra azy. Mamiratra eo anivon'ny sehatra regionaly sy iraisam-pirenena indray Madagasikar noho izao fitantanany malagasy ny COI izao. Ny sekretera jeneraly mantsy no mitondra sy manapaka eo anivon'ny COI mandritry ny efataony. Ireo firenena dimy rahateo nanamafy ny fanohanany an'i Edgar Razafindrava izay nahazo fanasana manokana avy amin'ny filoha Emmanuel Macron anatrika ny sommet de la francophonie izay atao any Paris. Tsy ahivina fa mifandraika amin'ny fa efapolo taona nanaovana sonin'ny accord de Victoria to Seychelles izao fanendrena sekretera jeneraly fahafolo izao.
Favoavtani Maurice Mouden, Tukana Vechan Studio Vovo, One Fatalaf Pirenena TVM, Snanulcha Ege Uftovana Vovo, One Fampala Lambovo, Niflu Angi Radzuelin, Izian Kunu Vain Voluant, Anatezai Fampala Lambovo, Nifatalaf Pirenena Izai, Waratikam Fatana Yetmo, Araka Izan, Shizan Fifa Inanan, Iresan Fluent Republiki, Tepka Arat Social Mar, Amizoftona Izao Izan. Faintsika no izana ny fampalalambovao kosa. Azaky ny efa fantatra izany dia efa hiditra mivantana eo vahiny voalohany fahitalavitrenena ny flo Andry Rajoelina amin'izao fotoana izao ary ho arahantsika ato anatin'ny fahitalavitra viva izay fanehokevitra sy fifahinana ny flo Andry Rajoelina izay andao azy. Siza fa andriamatoa filohan'ny repoblika ny Madagasikara andriamatoa Andry Rajoelina no vahintsika amin'ity takariva ity miarabanao andriamatoa filoha. Ya ni miarabanao mio ary voalohateny aloha dia miaraba ny malagasy vaky volo amin'izao takariva izao. Vo avy any Maurice io ary tsy maintsy nataoko mihitsy natonga teto amin'ny TVM androany no ny antony maro samihafa. Ny voalohany aloha dia zava-dehibe loatra ny fanolorana sy ny fitokanana nyireo fitaovana izay avy any amin'ny gouvernementa japonais amin'ny fanatsarana ny kalitao. Fanatsarana ny fitaovana ihany koa izay ampiasana eto amin'ny televiziona malagasy. Zavatra lehibe satria manana ny tantarany, manana ny lazany ary mila toanana ity televiziona malagasy ity, national malagasy, amin'izay fanatsarana an'izay fampitaovana an'ity TVM ity satria efa tamin'ny taona fito amby dimampolo sy sivinjato sy arivo tamin'ny 1957 no niforona no nahorona ny président Tsiranana ity haino manjery ity ary rariny sihitsiny ihany koa zany ankehitriny raha tonga eto ny tenako mitokana an'izany manamarika ny tantara ihany koa ary indrindraindrindra ampifaliana lehibe hoa ny afako mitafa amin'ny bahoaka malagasy eto amin'izao plateau vaovao zao raha ny flo Philbert Tsiranana no natao interview voalohany teto tamin'izany fotoana izany dia rariny sihitsy ny raha tonga eto hifampitafa hifampidinika amin'ny vahoaka malagasy makasika an'ireo olana maro sy tanjona tokony apetraka ihany koa ho an'ity nosy malalantsika ity. Andriamatompo filoha, vao ny tolakandro teo no nikadona teto Madagasikara ianao van Maurice, araka ny nambaranao teo nanomboka nandraisanao indray ny fitantanana ny firenena dia maro dia maro ary nisesy ireo fitsidihana tany ivelany izay nitanterahanao misy tombontsoa ho an'ny Madagasikara ve ireny fivoahanao any ivelany ireny? Isika izany eo amin'ny resaka iraisam-pirenena dia mila manamarika sy mametraka ny hoe toeran'i Madagasikara ary ny zavatra afaka resahana sy lazaina ankehitriny dia tena hoe misongadina mamiratra ary fantatra ireo firenena maro ny leadership ny vina petratsika hoentina ampandrosoana an'ity firenena malalantsika ity ary izay indrindra no nanaovana an'ireny fitsidihana maro ireny namafisana an'izany nisy mifanasana ireo filoham-pirenena maro anisan'izany ohatra ny tany Angola, ny tany Zimbabwe, ny tany Guinée-Bissau izay nanamarika ihany koa ny nanamafy ihany koa ny fiaramiasa amin'ireo firenena ireo. Fa indrindra eo amin'ny raisam-pirenena araka teneninao izay ihany dia raha ohatra ka niditra mpikambana atao amin'ny SADC isika tamin'ny taona dimy sy roa arivo dia dimy amby roapolo taona, roapolo taona taty aoriana izany amin'ny taona dimy amby roapolo sy roa arivo dia i Madagasikara amin'ny alalan'ny tenako izany no hitantana sy hitondra ny filoha ny SADC ary amin'ny taona ho avy izany amin'ny volana aogostra dia andray nareo fionana tampony ireo firenena enina ambin'ny folo mpikambana anatin'ny SADC izany eto Madagasikara isika. Betsaka no afaka hoe nitantana an'izany SADC izany any mbola tao ny Botswana, ao ny Lesotho, ao ny Maurice, ao ny Mozambika fa noho ny fahafantarany sy fahitan'izy ireo hoe mila fitantanana sy fitarihana vaovao ny eo an'izany vondrona SADC izany dia izay no navoafitsina lania amin'ny anaran'ny firenena malagasy hitantana an'izany vondrona SADC izany. Dikan'izay miora dia tsotra ny hoe efa isika izany izao no hamany olana
noresan tetia safaro zay natao dia mikasika an'ilay hoe ringtana ringtana io ndray zany dia fanoloana an'ireo fametrahana an'ireo sous-station rehetrarehetra manodidina an'Antananarivo satria efa antitra avokoa ny fitaovana matetika rehefa avy ny orana dia mipoaka reny zavatra eny amin'ny poteau rehetrarehetra ireny tsy mazaka ntsony ny famokarana herinaratra be dehibe ny perte teknika amin'ny fitaterana ny herinaratra zay vao vokatra amin'ny alalan'ireo fil rehetra zay efa tranainy dia io zany ho vita ao anatin'ny heritaona sy tapany manomboka ny asa amin'ny voalohan'ny taona 2025 dia ho vita zany a mandra-patonga amin'ny volana jona enina amby roapolo sy roa arivo zany zany le fanavozana sy zavatra natao tanosinina fa ny zava-dehibe de tse ary tena tiako zaraina mivoaka malagasy ankehitriny dia tsapako fa tena kely ny fidiram-bola ny fianakaviana malagasy tsy ampy ny vola zay miodina eto amin'ny ekonomia eto amin'ny firenena dia ny zavatra natao ny fifanarana tamin'ny sinoa dia ary ny tena tanjona lehibe apetrako dia ny hoe transformation agricole de madagascar zany hoe ny fanovana sy mifampandrosoana apetratsika eto madagascar dia amin'ny alala ny fambolena zay ny nanovantsika satria ankehitriny tsika dia madagascar no firenena fahatelo mamokatra vary be indrindra ty amin'ny kontinanta afrikana ny voalohany a dia nigeria ny faharoa dia ny egypte ary ny fahatelo dia madagasikara tsika no manana velaratany betsaka indrindra mbola afaka volena fa velaratany efa volentsika dia maro ihany koa fa ny zavatra olana goavana misy amintsika dia ny fomba fambolena dia tsy niofo zany hoe mbola méthode artisanal na le fomba fambolena nentim-paharazana zay no hoetintsika mamboly ankehitriny dia tsika eto madagasikara zany a ny rendement alektara na mivokatra azo isaky ny hektara dia eo amin'ny telo taonina eo isaky hektara fa ny soniavina tany chinina dia ny hoe ny ampiasantsika ny famokarana amin'ny hibride zany hoe le telo hektara io afaka matratra hatrany amin'ny dimy ambe folo taonina isaky ny hektara fa afaka tena miova tanteraka zany ty fireneny ity dia natao tany zany a dia nanao sini amina fiaramiasa amin'ny hoe anovana tanteraka sy aleo tena tanteraka ara-tsakafotsika ary ao anatin'ny heritaona dia afaka manondrana sady satria raha ohatra ka trois taona alhektara no vokarintsika ankehitriny a amin'ny famokaram-bary manaraka zany dia ampiakarintsika any amin'ny 1 million de padi zany hoe misy moa ny faritra hafa any amin'ny volana febroary janoary vo manetsa dia reny zany a otratrarina daholy ny fanomezana semence hybride an'izy ireny fa ao anatin'izay zavatra rehetrarehetra zay zany a dia te hilaza mivoaka malagasy fotsiny a hoe za zany eto mametraka fanamby araha tokony ny ezaka rehetra efa hitantsika ny teknôlôjia sy ny recherche zay ny entiny sinoa ho ataotsika ihany koa ny suivrina ho ataoko amin'ny herinandro ambony ivory amin'ireo mpikaroka eto madagasikara anisan'izany ny fikaroana rehetra zay manana fikaroana afaka manatina anahy fa anisan'izany ny fikaroana nataon'ny fofifa dia hiezaka ihany koa zany tsika hamokatra ny semence atsika malagasy raha nytatitra azoko a dia efa mety mahazo ihany koa tsika raha ny semence atsika mahazo any amin'ny 5 na 7 taona alektara any ny fehan'izany miora dia zava-dehibe hoe rehefa nyresaka tamin'ny banque mondiale rehefa miinvestira zany tsika eo amin'ny 150 $ eo amina semence 250 $ amina engrais sy ny mécanisation amin'ireo fambolena dia ny tatsaha anankiray zany afaka mahazo 6 million $ ny vokatra azo ny raha miakatra fotsiny a 4 taona alektara ny vokatra zay hovokarina zany hoe raha ataonao zany nikajikajy ho anina 1 900 000 hectare multiplienao ataonao fois eo 1 200 $ alhectare na le 6 million $
refisourna zany ni engrais et sourna semence des matata tany amin'ny 2 milliards de dollars ni vola miditra ho an'ny tatsa malagasy nitsika an'izay rehefa mitombo ny vola miditra any amin'ny tatsa dia mitombo ihany koa zany ny arikarenantsika ary mitombo ihany koa ny fahefamividin'ny malagasy ary tsisy tsony zany ny vola mivoaka anafarana vary avy any ivelany fa isika indray zany a no anafatra ohatrany hoe mora teneniny zany fa za zany tena mametraka ny fanambo hoe prioriseny ny fanjakana ankehitriny fitondram-panjakana dia tsy anao ny asa afa-tsy ny zavatra telo ny fambolena io zay ahitantsika vokatra afaka ataona vitsy ary mino ianao ana fa valopolo isanjato ny malagasy zay a tatsapamokatra avokoa dia iova ny fiainan'ny malagasy zay zany ny zavatra voalohany a zay a tanjona voalohany zay sinina atao tany chine zany hoe anafatra tsika zany a fitaovana marobe anaovana ny mécanisation ny fambolem-bary eto amintsika maro ihany koa ny teknisianina ho avy ary indrindra ny semence hybride zay ao atao a za vao nanao an'io annonce io dia efa be dehibe ny olona tonga ny anso atrany sava atrany ambatondrazaka atrany a reo marovoay toerana rehetra mpamboly vary a dia ny teny hoe monsieur le président vonina izay a ary mino matoky izay a fa io ny lala tokana hoetintsika anavitra nyity madagasikara ity zay ny makasika an'izay vary zay miora ary anisan'ny hoe zavatra fanambo lehibe a apetraka anovana tanteraka an'ity firenena malalatsika ity ndre matofoloa ny laza ianao teo afaka heritaona eo no azo izay ahita izay vokatra izay a amin'izao fotoana ho fotoana iresantsika izao nefa ny tena mikaikaiky a ny vahoaka malagasy amin'ny fantrana hitadiavana an'izay anina hoaniny misy vaholana hoe azo lazaina hoe anatin'ny foezaka ve aloha mandrapatonga n'izay nambaranao teo izay hitany mioa tena tsapako ny fantrana vahoaka malagasy za tsy teny ohatrany filoa zay mifandimby hoe pour foy amiko fa mahantro any malagasy tena mahantro tsika zany hoe mila hizaka be ataotsika ary zany efa mahatoky sy mi fa men'andriamanitra tolotsaina ary ny zavatra rehetra napetraka am'izao a manda faharoa izao dia mipriorisena tsy hizarazara asa dimy folo roapolo tsika toizana daolo ny asa fanorenana zay efa fananganana natao fa tsy maintsy ho tratratsika ary tena miteny amin'ny vahoaka malagasy eto hoe tsy maintsy ho tratratsika ny fahaleovantena ara-tsakafo ray zay fa faharoa inona ny zavatra tsotra ozy izy ianao zavatra tsy maintsy atao amin'izao tsika teny zao mba hiatrehana an'izay a fahasarana ny vahoaka malagasy zay lazaiko anao miora fa zany tsy matory andro aman'alina mieritreritra ary tena mivavaka mihitsy andriamanitra meo tandatsaina meo tolohevitra meo faendrena hitondra ny fampandrosoana ho an'ny vahoaka malagasy raha misy fa malagasy tsy misakafo raha misy malagasy nona lazaiko anao fa tena marary mijeran'izy ireny na iny ambony tômôbily eny fotsiny amijery mandeha mitsidika mijery an'le olona mandray tanana an'ireny olona ireny a tsapako zany fahantrany zany zay ny natonga anah hoe inona ny zavatra foezaka ozy izy ianao tokony atao zao a zay ny natonga anah hoe ny priorise aloha ny resaka tamin'ny banque mondiale ny hoe apiditra mpianatra ny akamaroan'ny ray aman-dreny ho avy ihany koa ny ao anatin'ny haitany koa tsika am'izao tsika miteny zao zay miteraka olana be dehibe loresantsika isianao eo miresaka ny jiro sy ny rano zay indrindra eto Antananarivo renivohitra fa manerana any Madagasikara moa dia matetika misy olana an'izany rehetrarehetra zany fa ao anatin'ny foezaka dia ny ezaka ny resaka nitady ohatrany hoe ao anatin'ny tokantrano hoe raha tsy misakafo ny zanakao dia inona moa ny ataonao tsy maintsy mitady vola ianao mitrosa fa za zany dia nahita vola ozaraina ho an'ny malagasy tsirairay avy ary zay volo zay dia misy an'la tetikasa hoe tsimbina io tsimbina io a dia vola zay ozaraina raha tamin'ny voalohany zany io tokony hoe 657000 famille tokantrano nozaraina raha nizara 50000 ariary tsika teo aloha dia za mihitsy ny ady hoe tsy ampy zany 50000 ariary zany fa alao zany tsika atao a 200000 ariary sy 250000 ariary ozaraina ka io tsimbina io zany a dia rehefa natao ny fitsinjarana dia 820000 ménage tokantrano no ozarainany io ary raha teo amin'ny 17000 teo fotsiny tokony nahazo
teto Antananarivo de tena natsoko tao ampiasana mihitsy ny mpisolotena ny Banque Mondiale ho za hoe niponina eto Madagasikara eto Antananarivo efa mihoatra ny 500 000 ny tokantrano eto fa tsy possible fa mba atao any amin'ny 180 na 200 000 any ny olona ho zaraina amin'ny tsimony io dia eto aho zany dia ampifaliana no lazaiko amin'ny vahoaka Antananarivo fa nisy vola 10 millions de dollars avy any amin'ny Banque Mondiale ho tsinjarana amin'ny fianakaviana zay a ho zaraina indrometaona 100 000 ariary ny voalohany 100 000 ariary ny faharoa ho zaraina manomboka amin'ny herinandro ho avy io tsika no hanomboka dia zany hoe ny fianakaviana ny tokantrano rehetra araka ny lazaiko ka sahirana tsy ampy fidiram-bola dia tsisy mifanavakavahana efa vitantsika reny karina ireny a dia zay zany ny zavatra ho atao anatin'ny fihezaka miora ny fanampiana ny tokantrano aloha mba hahafahan'izy ireo a mampianajanaka hahafahan'izy ireo ihany koa manamaivana ao anatin'la le vola zay a ho tsinjarana ny transfert monetaire moa ho atao eto Antananarivo fa tsy etriany fa manerana ny Madagasikara ary ny eto Antananarivo anisan'izany ny atsimondrano ny avaradrano ny ambodratrimo a dia azo ihany koa ao anatin'izay zavatra ataontsika ao anatin'ny fihezak'izay milazanao miora fa tsy matory tena mijery ny vaaolana rehetra fa za kosa nefa tena mino ary matoky fa tena ao anatin'ny lalana efa hoe fanafanganana ny asa rehetrarehetra tsika mba atafavoaka atsika ao anatin'izay fahatarana lalina zay iainan'ny ti firenena sy ny vahoaka malagasy itsy ihany koa andray matofoloa loa hevitra ray efa natsika teo ihany mikasika ny jiro sy ny rano ny jiro tapaka eo amin'ny adiny telo farafahakeliny ny rano misy kartie tena tsy mahazo rano mihitsy anatin'ny volana maromaro tena mitaraina raha mandeha eny an-dalana eny izahay andray matofoloa dia zay no tena anisany hitarainan'ny olona ny jiro a sy ny rano andriamatofoloa inona no vaaolana aingany homena ny vahoaka malagasy hitako daholo ireny miora eniko daholy a ny fitaraina ny vahoaka tsapako mihitsy hoe tena sarotra sy mafy izany tsy misy rano zany za raiky roa mazava tsara lay izy ary zay no nahafaliana tonga eto aminareo androany satria hitako hoe tsy ampy ny fanazavany ny tompona andraikitra za moa rehefa miresaka amin'ny ny ministra na ny tompona andraikitra dia ozy izy za hoe aza mitondra olana tsy amiko fa ampafantarao anahy ny olana ary indrindra inona amin'ny vaaolana apetraka reo eto aho zany amin'ny mahafilom-pirenena anahy dia tonga eto mitafa aminao mitafa amin'ny vahoaka malagasy ampahafantatra ny vahoaka malagasy ny olana ary ilaza ihany koa hoe inona ny vaaolana ny olana aloha dia misy ny vaaolana dia anjaran'ny fitondram-panjakana no mitondra an'izay vaaolan'izay tsy maintsy mahita vaaolana tsika na dia mafy ara ny olana iainantsika ankehitriny ny olana miora dia ao anati ny ahitanytsika izao rehefa tonga ny ahitany ohatra izao a dia rano aloha ny resahanao fa misy ifandraisany rano sy ny jiro rehefa ao anatin'ny haitany ohatra zao tsika dia ny akamaroan'ny olona zay mampiasa vovo dia tsisy rano ny vovo zany dia tsy maintsy mampiasa ritra ny vovo dia mampiasa ny jirama ny rano ny jirama nefa lazaiko anao miora fa eo mihitsy ny olana satria ity Antananarivo ity dia natao a ho ana 300 000 habitants ankehitriny tsika 3 millions zany hoe mitombo zany ny olona eto amintsika ary matetika ianao rehefa mandeha amin'ny kartie hafa eny Ivato any amin'ny kartie rehetrarehetra reny dehibe dehibe na makeny amin'iny avoloha iny ianao zao a be dehibe ny trano zay miorina dia manontany tena ianao hoe ahoana zao a ny fomba azahoany reny trano reny rano ny olana zany dia zao tsy ampitsony ny famokaran-drano ho an'ny vahoaka Antananarivo ny zavatra tsara ho fantatry ny vahoaka malagasy a ny zavatra ilaintsika
de 300 millions de litres par jour. Tena efa kely zany 300 millions. Zany hoe zay ny rano ilaitsika ampodinana ity tanàna ity. Nefa ny rano zay vokarintsika zany de 200 millions. Zany hoe misy 100 millions de litres isan'andro zany tsy ampy. De zay ny mahatonga ny JIRAMA tokony manazava hoe vonoana aloha ny aty dia tsy mahazo ndray ny ary satria raha ohatra ianao zany ka mamaka trano anankiray dia eritrareto tsara ohatra hoe maka ranony ohatra misy étage maromaro dia maka ranony eo amin'ny étage voalohany étage faharoa dia mazava ho azy fa tsy tonga any amin'ny étage fahadimy tsony ny rano satria rehefa betsaka ny filany dia zay zany ny ataony JIRAMA hoe vonoana aloha ny atao amin'ny étage voalohany a dia mba mahazo ny any amin'ny faharoa sy fahatelo ohatran'izay ilay izy raha tsaritsara fa eto Antananarivo no resahana noho izany zany a tsy maintsy ataontsika ny fomba rehetra aloha satria tsy mety ary io moa vao nyvoriko ny araka tamin'ny JIRAMA hoe tsy mety fa ahoana inona ny fomba aingana aloha alohan'ny andrasana n'ilay tena hoe vaaolana maharitra azahoany ny vahoaka rano eo zany ny zavatra natao ary ivory araka amin'zareo moa zany na dia rapidy ihany azy ny hoe tsy maintsy atao a ary tsy maintsy miresaka amin'ny vahoaka malagasy hoe efa nisy satria tsy voazaony atsika ny manana olana rano e fa ny olana zany misy an'ireny bonbonna ireny dia tsisy tsya milivre rano eny amin'ireny bonbonna ireny ny JIRAMA fa dia avela eo fotsiny ilay izy toko tsy maintsy mametraka zany tsika plan ny famerenana ny famenona n'ireny bonbonna eraky ny Antananarivo ireny miaraka amin'ny engagement ny JIRAMA hoe zay eto amin'ity bonbonna ity a mametraka autocollant mametraka taratasy eo dia tongo zay a rapitso amin'ny sivy maraina na tongo zay rapitso amin'ny sivy alina manatitra ny rano eto zay zany tsy maintsy atao aloha satria tsy mety any le hoe vahoaka tsy misy rano tsy maintsy atao aloha zany a ny ampitombo ny camion rehetra zay a amatsy rano a eo anivy ny reny bonbonna rehetrarehetra reny zay no a foezaka miora ao anatin'izay moa ianao rehefa miresaka ihany koa tsy ampy ny rano dia tsy ampy ihany koa zany ny famokarana jiro satria ho resahako aminao rehefa avy eo fa ihona ny zavatra ho atao anatin'ny tena hoe lavitrezaka zany ao anatin'ilay izy efa nyraisina atao anatin'ny fanapikehevitry ny ministra filakevitry ny ministra fa ampitomboana ny forage rehetra manerana an'ireo a fokontany manerana n'Antananarivo renivohitra zay aloha zany ny voalohany efa tamin'ny filakevitry ny ministra teo zany tsika nyteny hoe misy dimy amin'ny telopolo no atao fa na mbola atao mihoatra an'izany ary dia ho ataontsika ny famokarana an'izay fa indrindra indrindra dia ampitombontsika ihany koa ny unité de traitement conteneurisé efa nanaontsika zany fampitombona fa ny zava-dehibe ngamba ny miora dia tena hoe mila ampiana amin'ny famokarana sy ny fantsona mitondra ny rano a indrindra eny amin'ireny tanàna ambony rehetrarehetrareny zay ny faharoa tsy maintsy ataontsika ny fanafinganana misy tetika asa goavana be eo le hoe tana water free anisan'izany zany a dia ny fanampiana amin'ny famokaran-drano any Ambotromanjaka any akadrondratombo a ary ny fanoloana ny fantsina rehetra satria arafesina daolo ny fantsina hito amintsika tsy miakatra any amin'ny toerana ambony tsony ny rano a arafesina efa tamin'ny androny AEM ny eau électricité de Madagascar no fantsona nataony teto amintsika zao zany tsika vao miteny ary afanganana ny fanolonana fantsona mirefy valo amin'ny fitopolo kilometatra sia ny réseau rehetra réseau vaovao dimy ambizato kilometatra ho ataontsika ihany koa misy fitaritana ihany koa amin'ireo nampy freatsika zay misy zay hoentina ampitomboana azahoana ny o cent millions de litres isan'andro zany zany ny ezaka ataontsika fa zany de te ilaza amin'ny vahoaka malagasy hoe ifantoka ny ministre ary anampy an'azy manokana tsy maintsy ataontsika zany ny anafanganana ny asa rehetrarehetra mba etsika ny anenana ny tsy fahampindrano a eto Antananarivo renivohitra tsy maintsy ataontsika zay miora ary tsy maintsy ataontsika ny anomezana rano sotro madio satria fantatro loatra zany hoe tsisy rano zany tsy afaka mandro sakafo ianao tsy afaka miasa ianao tsy afaka midio ianao ary tsapako le fijaliany ny vahoaka ao anatin'izay nefa tsika koa tsy afa manoatra satria
Io zany le olana anteneniko izay hoe tsy fahampiny le famokarana rano fa za kosa dia mampanateny fa anafatra ny olona rehetra rehetra efa tany Korea tsika io ny projet tana water free vao nivory niaraka tamin'ny Banque Mondiale ny ampitomboana ny station de pompage eo a Manchese zany rehetra rehetra zany aridina idina eny toerana mihitsy hijerany zany ary tsy maintsy mitondra vaolana maharitra tsika mba entina amany olana tanteraka amin'ny tsy fisindrana eto Antananarivo. Mikasika ny jiro ny miora dia nyteneninao tao ihany koa isaka mikabary dia miteny hoe tena olana goavana ny resaka jiro eto amintsika ary ny voro moa za taniaraka tamin'ny jirama satria ny antony dia zao a mba fantatrareo fa isa tsigondro isa minitra isan'andro isan'ora isan'andro isan-kerinandro vo mampirehatra jiro tsika dia faty antoka ny homan'ny jirama. Ny antony a dia ny famokarana herinaratra eto Madagasikara rehefa miresaka amin'ny vahiny moa ianao dia dolara foana ny resahana fa 0,25 cents de dolara ny kilowattheure eto amintsika. Ny ivarotany jirama anazy nefany a dia 0,15 cents de dollars. Zany hoe isaka mampirehatra jiro zany tsika dia misy 0,10 cents tsy maintsy hidadiavana vola milona anazy. Nidikan'izay zany a atramin'izay ny ainantsika teto Madagasikara indrindra fa mitombo koa ny filana amin'ny resaka jiro amin'izao tsika miteny izao a dia 250 millions de dollars isataona ny vola tsy maintsy hoenti ny fitondram-panjakana anampiana ny jirama na io fidanana solika na io anofananyreo groupe rehetrarehetra. Zay ny teneniko hoe tsy maintsy atsahatra izany satria raha ohatra ka ao anatin'ny folo taona fotsiny any 250 millions de dollars zany 2,500 millions de dollars efa tokony ho vitantsika daholo zany a ny reo fanaovana barrage hydroelektrika rehetrarehetra eto amintsika volobe antetezam-bato mahavolo sy ny rehetrarehetra fa zay ny olana fa iresaka mivoaka malagasy amin'izay zany hoe inona ary ny vaaolana satria le 250 millions de dollars raha anaovantsika investissement na parc solaire dia mahazo 300 mégawatt isika 300 mégawatt isataona ahafahana manao investissement zany any le izy miora nefa tsy nataotsika le izy a atramin'izay. Zay ny natonga ana efa mividytsika 50 mégawatt zay apetraka amin'ny distrikta 7 amby 70 anena ny fandaniana solika anena ny alatra solika ary anena ihany koa ny vola lany amin'ny subvention zay omena ny jirama efa ao avao a fa tsy hoe voafarana fa hitanao ngambany tamin'ny fampalalam-baovao a vao tamin'ny herinandro teo a no anaseky tonga teto ny tompona andraikitra voalohany amin'ny orinasa lehibe indrindra maneran-tany amin'ny famokarana parc solaire. Ny tanjona ho apetrantsika zany satria inona le vaaolana tonga dia teneniko teo hoe ao anatin'ny heritaona farafahaelany dia ametrakatsika 250 mégawatt na 100 mégawatt eto Antananarivo fa 200 mégawatt a apetrantsika manerana ny renivoaparitany a 100 mégawatt ny ataontsika eto Antananarivo. Tsako fantatro mioka satria mégawatt moa resako sao dia tsy azon'ny olona fa ny famokarana herinaratra manerana ny Madagasikara zao dia 600 mégawatt sol mampiasa solika avokoa ny ankamarony dia zay ny teneniko hoe anao parc solaire tsika 250 mégawatt apetraka ao anatin'ny heritaona ary 1,000 mégawatt ao anatin'ny efa taona ho avy. Zay ny tanjona ho apetrantsika zany hoe mba hampiena ny fananintsika amin'ny resaka solika. Zay zany ny zavatra ho atao. Efa fantatrareo fa efa nanao ihany koa tsika ny hoe tsy maintsy afanganina ihany koa ny barrage hydroélectrique efa nysoniavintsika tonga teto ny natao teto ny conseil d'administration ny Africa 50 tonga teto ny président ny bad zay a amatsy vola sy anao anampy atsika amin'ny fanaovana an'izany tetikasa rehetrarehetra any a dia efa ho ataontsika ihany koa zany zao ny sahofika ho ataontsika ihany koa zany zao volobe ary tsy andry hoe anao an'le izy tsika fa ny lalana zany ao anreo dia efa ho ataontsika alohan'ny farany taona satria mbola mila voie d'accès fa ny olana kely fotsiny amin'n'ireny barrage hydroélectrique reny a dia eo amin'ny telo taona sy tapany farafaingana
ary dimy taona farafahaelany a no anaovana ny reny barrage hydroélectrique reny zany ny vaholana apetrako zany miora fa milaza aminao a fa vo avy amin'ny Chine tonga dia niteny hoe tsy maintsy apetrantsika zany tanjona rehetrarehetra zany a ary ny filoa sinoko moa zany a dia hitady fiaramiasa amin'zareo tsika mba hamatsy anyo reo 750 mégawatt reo a rehefa tafapetraka reo dia tsika zany manana famokarana herinaratra amin'ny alalan'ny masoandro lehibe indrindra aty amin'ny océan indien ary inoko fa mety aty amin'ny kontinanta afrikana mihitsy ary rehefa tanteraka ireo asa rehetrarehetrareo ny olana ihany miora ao anatin'izay zay zany nytanjona operatsika fa tiako fantatry ny vahoaka malagasy hoe fa maninona moa satria hitondran'la vaaolana faharoa satria tapatapaka ny jiro tsy ampy tsony ny fiveloman'ny olona simba ny fiveloman'ny olona fantatro zany fa tiako zaraina nyvahoaka malagasy marina ny olona zayko aminareo a ary ny vaaolana ihany koa no apetrako aminareo rehefa mahitany ohatr' zao zany tsika dia miena ny famokarana herinaratra amin'ny alalan'ny reo famokarana herinaratra azo avy amin'ny rano ny ao andekaleka ohatra manana 112 mégawatt isika fa miena be zany rehefa tsy ampy ohatr' zao ny rano ary eo koa hoa andeha ho andekaleka koa ny olana ny miora dia zao hoe isika malagasy ihany no manimba nyity fireneny ity satria misy manapaka daolo reo azo rehetra manodidina ny andekaleka dia miena ihany koa zany ny rano dia miena ihany koa rehefa ahitany ohatr' zao dia vao mainka miena be ihany koa ny famokarana herinaratra azo avy amin'ny andekaleka fa miko ohatra anankiray no hitanao zao manana ihany koa tsika faraantsana 26 mégawatt na 60 mégawatt fa am'izao vanim-potoana zao zany a dia 2,6 mégawatt fotsiny no vokariny any faraantsana ny any sanivotro zao a dia manantsika 18 mégawatt fa 2,5 mégawatt fotsiny a no vokariny ao anatin'izay dia tsy ampy zany ny famokarana herinaratra eto Antananarivo dia ny zavatra apetrantsika zany a misy ny vaaolana ary ho apetrako ny vaaolana ary toromarika no ho apetrako amin'ny jirama androany rehefa tsy ampy ohatra an'io zany ny famokarana herinaratra dia tsy maintsy zany tsika mampiasa n'la groupe termique misy groupe ngeza be eto amintsika ao mandrotre zao zay turbine ngeza be izy io fa mandany solika tsy misy ohatra zany satria 40 000 litre ny mampandehan'izy io mandritra ny adin'ny efatra zany hoe 200 millions d'ariary isan'andro raha odina adin'ny efatra fotsiny a no ampiasaina amin'ioa centrale io ny jirama moa zany tsy nety nandoa sady mety tsy nanina amin'ny fahafahana ihany koa hoe ny ampiodina an'izy io zay ny natonga nfahatapahana teto amintsika dia tsika zany a hatramin'ny volana novembre hatramin'ny volana début décembre eo eo vo avy indray ny orana dia zay indray zany vo hiverina amin'nylaoniny a ny famokarana herinaratra eto Antananarivo reny vohitra dia mandra-piandra an'izay zany inona ny vaaolana ataoko a dia toromarika no nomeko an'ny jirama hoe ho fitsinjovana ny vaoaka malagasy a ho fitsinjovana ny vaoaka Antananarivo a dia ho alefantsika zany reo turbine anankiroa zay mba tsy ampitapaka ny jiro a ary tsy tokony ho tapaka tsony ny jiro aloha zany mba farafaratsiny amin'la fotoana zay ilaina ny tena jiro na période na pike manomboka amin'ny 5 amin'ny 5 amin'ny 6 amin'ny 7 amin'ny 6 mandra-patonga ny a amin'ny 6 alina na amin'ny 5 sasany mandra-patonga amin'ny 6 sasany alina zay zany ny aloha ny ezaka voalohany ho ataontsika fandaniana be zany fa ho fampitsinjovana dia tsy maintsy ataontsika zany zay miora ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra izay ihany a dia efa niantso ny orinasa lehibe sinoa rehetrarehetra ny hoe tsy maintsy atao reo barrage hydroélectrique ihany koa efa vita ny étude any hoe mandraka 3 ho ataontsika zany mandraka 3 io ho ataontsika zao ihany koa rano mafana anomboka ihany koa afaka herinandro na volana vitsy a rehefa vita rano mafana 64 mégawatt a dia eo amin'ny filana 20 isanjato ny filana eto Antananarivo zany eo atra amin'ny 5 eo a dia
uzaka ny rano mafana ihany koa nijika an'izany zany efa misy vaholana maharitra ho apetrantsika akoatra an'izay a dia ho atoko vaindondra ra miora ny anaovany fitondram-panjakana manokana ny antetezam-bato zay a afahantsika ihany koa manao barrage hydroelectrique zay matratra hatrany amin'ny 140 mégawatt. Ny zavatra tiako fehezina angamba ny miora satria zavatra mampijaly ny voaka malagasy loatra izy ity a dia ny mbola mampiaina antsika ankehitriny dia ny barrage hydroelectrique natao tamin'ny andro ny didier ratsiraka 30 mégawatt fois 2 60 mégawatt zay a ao andekaleka tamin'ny tetezamita napiako 30 mégawatt izy io ary tamin'ny fitondrantsika zao le tamin'ny crise na jio reny dia mbola nampiana 30 mégawatt fandroany zany hoe tsy mametsiny afa tsy nanao tetikasa fotodrafitrasa maharitra ampandrosoana ty firenena ity tsika tsy nanao tsinotsinjo ny taranaka faramandimby isika za tsy te hiteny hoe filoham-pirenena iza na izy fa aleo teneny koa isika ny mpitatana zay ny tena hoe ho raisiko adidy ny anao barrage hydroelectrika betsaka indrindra mba tsy haina ao anatin'izao aizina fa mba ahita ny tara-pahazavana amin'izay a itsya firenena malagasy itsy zava angamba mikasika izay andriamatoa filoha fa fantaniko farany a ho avy ity ny fifidianana ben'ny tanàna fifidianana kommunaly ny ben'ny tanàna no antoko ny fampandrosoana voalohany amina kommune anankiray a ahoana ny hevitra ao a manoloana izay fifidianana ben'ny tanàna hotanterahana manerana ny nosy izay ny ben'ny tanàna tokoa miora dia anisan'ny olom-bofidy tena manakaiky vahoaka ary afaka mitondra fandrosoana sy ny fanovana ao anatin'izay a kommune iadidiny za isaka miteny dia hoe ny asana ben'ny tanàna zany za no tena hoe asa mafinaritra anazy satria mifampikasika amin'ny vahoaka mieno ny vahoaka mitondra vaholana ilain'ny vahoaka zava-dehibe mihitsy zany lay asana ben'ny tanàna eto a miora dia ny zavatra tiako lazaina aminao ny hoe mila mahay misafidy tsara ny vahoaka malagasy amin'izay ben'ny tanàna ho apetrany ho fidiny hitondra ny izany hoe tanàna zay iadidiny zany satria ny antony dia raha Tananarivo manokana zao no resahana dia araka ny teneniko anao zahay fa ben'ny tanàna na Tananarivo heritaona fotsiny any ben'ny tanàna miora 2007 no lany ben'ny tanàna fito sy roa arivo valo sy roa arivo ao zany no nanomboka nandray ny fitantanana ny tanàna na Tananarivo valo sy roa arivo fa tonga dia taizany braoko ozy izy ianao satria za tsy teny asa tena tsimbazaza dia tao ambanin'ny gradin any mamasina ny braoako tsisa hoe ahoana moany amin'ny ben'ny tanàna ve ana capitale de madagascar fa nakaizany hôtel de ville ainy dorana sy ny potehana tamin'y 1972 dia napetrako vaindondra raha hoe tsy maintsy ataoko ny anarenana ny ananganana ny lavenina indray a ny ametrahana ny ioa lampantanàna na Antananarivo eo natao ny plan janvier février mars telo volana vita ny plan tsisa hoe tsy maintsy ataoko ny nanao an'ity tsisy vola atao amin'ny kommune fa zanana na finoana hoe tsy maintsy ho vita itsya lampantanàna Antananarivo ity le 13 mai ho za hoe ho apetrako ny paozin'ny première pierre natao daholo nyfanasana maleva nyfanasana tamin'ny tompona andraikitra tamin'ny filoham-pirenena tamin'izany fa tratra ny fandrahoana na hoe tsy azo ataony lahy io fa politika ny ataony lahy maninona natao 13 mai premier ministre tamin'izany moa ny antso anahy mihitsy sa hoe hosakana anareo ve zany hoa ny anaovana lapan'ny tanàna ho antsia firenena sy eto amin'ny renivohitro madagasikara ity raha 13 mai ho any olana aminareo a dia aleo fa ataoko 18 mai andro sabotsy io tamin'izay tsy maninona fa ataoko 18 mai napetraka ny vatofehizory miora dia mba tiako tantaraina kely satria ben'ny tanàna io a 2008 io a 2010 le 11 décembre 2010
izay fotoana ho anaovantsika ny fifidianana be ny tanàna izao a ny tokanana ny lapantanàna Antananarivo eritaona fotsiny any be ny tanàna namboariko ny teny amin'ny kianjany andoalo hoe nanaovana hira gasy nasina ny brao any ortana teo mba hahafahan'ny mpizahatany maka information sur enseignement mikasika ny fitsidihana eto Antananarivo nanao parcours sportif teo amin'ny Maremasay nanao hoe mba toerana fialamboly teo Maremasay sy ny karazana eritaona fotsiny nabe ny tanàna ary ny zavatra nanamarika anah dia tamin'iza mpikarakara lanonana nanafatra ny bonem ireny a teo amin'ny Antsonjombe vovoka ny teo Antsonjombe dia anisan'ny programma noentiko tamin'izany be ny tanàna hoe teo any namarana nanao ny mitinina farany hoe rehefa zany lanina ro be ny tanàna dia amboariko toerana goavana eto amin'ity toerana ity a anaovantsika ohatra n'ireny kôlizium anivelany ireny a mba hahafahana manao fampisehoana lehibe sy goavana fa milan'izany ty tanàna Antananarivo ity ary voateo moa zany nijery vaovao dia gaga fa nisy artista ohatra ny hoe ambontrina nanao fampisehoana tao feniny kianja feniny kôlizium dia mahamantsiara hoe mitondra ndrara briky betsaka tamin'ny fampandrosoana ny ty tanàna ity feany mioka satria nanontany anahy ianao a zava-dehibe tokoa zany olona ho atao be ny tanàna na Antananarivo reny vohitra izany programma tetikasa no tokony hifidianantsika zay ho be ny tanàna eto Antananarivo ary okizay tena eto amin'nylaza amintsika alory Antananarivo a tsy ataontsika intsony ohatra ny hoe toerana fifandrafesana sy fiadiana tsy ho ataontsika teatra na conflit intsony ity Antananarivo ity fa ho ataontsika modèle ana développement ary betsaka moa ny asa ho anampiny ho an'izay be ny tanàna ho safidiany vahoaka eo a tetika asa hoentiko manokana satria manana trosa amin'ny vahoakana Antananarivo a amin'ny mabe ny tanàna anay teto a ary ny hamaranako anazy angamba ny ora dia tamin'ny fifidianana be ny tanàna satria izay ihany tenenao eto a za no nanana isam-bato betsaka indrindra nahalany anahy be ny tanàna 170,000 voix nahalany anahy be ny tanàna teto ny be ny tanàna rehetra mifandimby tsisy ny ohatra ny 100,000 voix tsisy nidika an'izany anampy ny tanàna Antananarivo a anampy sy ampivoatra n'ity capitale de Madagascar ity hiezaky tsika rehetra fa tsy zarery a mba tsy ho atao hoe Antananarivo ny tanàna anisan'ny maloto indrindra aty amin'ny kontinanta afrikana afaka ataontsika tsara ny hoe atao mba anisan'ny tanàna madio Antananarivo manana tetikasa amin'izany tsika efa misy fotoana mbola ho hitondrako an'izany miora fa ny zavatra lazaiko aminao dia hoe raha nanangantsika raha nanoronytsika dia vitantsika ihany koa manova ny Madagasikara ary ampamiratra n'ity Antananarivo ity mankasitraka anao ndray matofolo tsy matetika moa no karany flo eto amin'ny studio antvm sady izy ihany koa no vahiny voalohany tamin'n'ity studio vaovao vaovao an-tsary ny televisionna malagasy amin'ny endriny vaovao ity mialohany isarana ndray matofoloa ny amitinana ny resatresantsika teo a ny afatrao ihany koa ny vahoaka malagasy ia misaotra anao miora eto a zany dia milaza mivoaka malagasy hoe ao anatin'ny mandalo olana sy fahasairanana tokoa tsika noho ny tsy fahampindrana noho ny tsy fortsahan'ny orana ankehitriny izay miteraka tsy fahampiana eo amin'izany resaka rano sy jiro zany ary misy fiatraikany amin'ny fiariana amin'ny fiainatsika isan'andro za zany eto dia miteny amintsika hoe miara-miaritra isika fa miara-miatrika ihany koa ary milaza aminareo fa tsy maintsy mahita vaaolana ao anatin'ny foezaka sy ao anatin'ny lavitrezaka fa mila maharitra isika ary mila matoky isika fa mino a ary manateny fa anao ny ezaka rehetra ary ray ilaina miora dia ho ataoko matetika manomboka zao ny firesahana amin'ny vahoaka malagasy a mba hahafahantsika mamaritra miaraka ny lalana lalakizorana sy ny tanjona zay apetraka ary eto ihany koa dia milaza amin'ny tompona andraikitra rehetrarehetra ny tompona andraikitra rehetra tsy natao tsy nanatin'ny biraoko ny hamany olana fa ny fijerevana ifotony ny hafahantsika mamany olana
na io antopinandraikitra rehetra na olombotendry na olombofidy na io ministre hatrany amin'ny chefokotansy ny olona rehetra dia mitsika miaraka mamany olana mifandraitanana sy mifamitanana fa izay ihany vaholana hoetintsika anavotana ny tsy firenena malalantsika ity mankasitraka anao andray matofolo ny vahiny tato anatin'ny vaovao an-tsary ny televiziona malagasy hotoizantsika ny vaovao an-tsary araka ny fanarahantsika dia izay ihany sa koa izany ny resaka ny fanaovany filohan'ny repoblika Andry Rajoelina tamin'ny vahoaka malagasy nandritra ny fifahinianany tao amin'ny fahitalavitra TVM izao ariva izao rafitinina ny resahany filoha Andry Rajoelina dia makasika ny diplomasia sy ny kandidatura ny Madagasikara amin'ny vondrona SADC sy ny kômisiônn'ny vondrona afrikanina ny fahavitatena ara-tsakafo ny fiahiana ara-tsosialy ny olan'ny famatsinina ny rano eto andrenivohitra sy ny fahatapahanjiro ary ny politika sy ny fiomanana amin'ny fiatrehana ny fifitianana be ny tanàna fa araka natsidika teo ihany koa dia vao avy tany amorisy dia tonga ny tokana vaitrany ny studio vaovao an'ny fahitalavipirenena TVM sy nanolotra ireo fitaovana vaovao an'ny fampahalalam-baovao ny filoha Andry Rajoelina mivoatra ny teknôlôjia ary maharaka izany ny fampitam-baovao hoy ny filoham-pirenena no avaozina arak'izany ny fahitalavipirenena ary fitaovana mitentina 10 miliara ariary avy amin'ny governemanta japonais natolotra androany fitaovana ikafarana izay hitarika fomba fiasa vaovao ho an'ireo teknisianina anomezana vokatra tsy mena mita amin'ireo avy any ivelany satria ny tsy fanatsarana ny fitaovana ihany no ilaina hoy ny filoha Andry Rajoelina fa ny fifehezana ny asa sy ny fametrahana mamatihanina tanteraka eo amin'ny asa fanaovan-gazety indrindra fa amin'izao vanim-potoana hiparitahan'ireo karazam-baovao rehetra amin'ny tambazotra serasera izao dao arahantsika ary ny lahateniny filoha Andry Rajoelina nandritra izay lanonana tao amin'ny TVM izay manatantara ny ity TVM ity manana ny tantarany ary manana ihany koa ny lazana ny TVM izay no antony tsy maintsy mahatonga anahy miaraka aminareo eto ary ampifaliana no atongava eto anosy androany raha miresaka TVM ianao a tantara lava be tokoa zany satria tantaona 70 sy 70 sy arivo no niforona ity TVM ity tamin'ny 1967 zany hoe 75 taona 57 ans zao ity TVM ity zavatra nitranga nefa dia tsy nivoatra ny TVM tsy nampivorana moa zany no ny tena marimarina kokoa zay ny mahava-dehibe ny zavatra ataontsika androany satria raha ny fampitaovana zay a hojerevantsika fanomezana avy any amin'ny governemanta japonais zay don zany hoe fanomezana fa tsy trosa akory fanomezana maimaim-poana 163 700 000 yeny na 5 miliard d'ariary tsy misy ainao manjery tsy miakina afaka anao investissement toy izany tsy misy ainao manjery mihitsy reto Madagasikara afaka anana fitaovana zay a ampiasany TVM ankehitriny noho izany dia afaka mirehareha isika malagasy fa indrindra ianareo rehetra eto anivon'ny TVM satria miverina ary manana ny asiny ny ainao manjery mpanjakana ankehitriny miazakazaka ihany koa nefa ny teknôlôjia ka noho izany dia mivoatra ny fomba fanaovana ny serasera ka noho izany dia mila manara-penitra sy maharaka ny fivoarana ihany koa ny ianao anjerympanjakana noho izany izay indrindra no antsony izao fampitaovana izao ary nitenitsika hoe tsy taraiky intsony ny TVM fa tena maharaka araka nyteniny tanora amin'ny alalana mbo fitaovana rehetra zay a otikanantsika eto androany tsy hitondra fanatsarana eo amin'ny lafiny fodavitrasa ihany nefa no ataontsika fa mila atao ihany koa sy amafisana indrindraindrindra ny mitondra ny fanatsarana amin'ny fomba fiasa sy ny fahaizamanao a avoleta zay a tokony atsaraina zay anana ny mpiara-miasa rehetra eto anivon'ny TVM izay ihany koa no anaovako antsoava
Amin'ny ireo olafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara na ny OGM Ordre des Journalistes de Madagasikara satria mila sarimpiaro isika amin'ny asa fanaovana gazety. Mila sarimpiaro isika amin'ny fanelezana vaovao tsy mitombina sy tsy manapototra. Ankehitriny mantsy dia mirongatra ireo olona izay manisany manimba ny asa fanaovana gazety ary mamoaka vaovao tsy marina tsy manapototra ampitambazotra isan-karazana. Laha tsy mpanao gazety daholo zany zao ny olona rehetra na tsy mpanao gazety aza ary zay ny tokony anetrahana tsara ny rafitra sy ny fenitra amin'ny famoahana ny vaovao a sy ny asa ny mpanaovana gazety satria mila haintsika tsara ny manaraka ny mpanao gazety sy ireo mpamoaka vaovao a zay a manilitsao a matetika manakorotan-tsaina sy manakorotana ny saim-bahoaka. Kezakeza ralla, keza bosse. Wazala, bazavnare kun ratie, nae marlocho ul takche veyar si dazing. Aiza, onomo zanyak buna wen tunja tsimkarit na si dazan rem ziktile. Oh les brada. Kubukton Facebook, toko ne hue mish fitili ya mai mempua mumbang via si da, ingam tu pashalama vatuka nanzei. Ul tie, eva kubna rive tamratio vasar tina yene mai mempona, artena kos vreva se krepe infale. Ya ya, kazeni lira pila shue. Sady nosagna tia ka misy raiky vo a dafa misy ny fandisana tagna sy fitsaboa atao mialoha. Ritanora, aza atao tsara ny manao fitiliana antsimokaretina VIH SIDA eny amin'ny tompahasalamana. Maimaim-pony zany ary voaja tanteraka ny tsiambaratelo ny valiny. Pour le grand show de l'année, une audition des jeunes talents a été organisée. Pour l'avant-première de Dadju et Taïk. Tremplin, héritage. Yo l'équipe, c'est Crimo pour le casting avant-première Tremplin héritage avec Dadju et Taïk. Bré bré. J'ai commencé le rap en 2012. J'étais le premier finaliste de Fansline Session. J'étais vice-champion. Après, en 2016, j'étais vice-champion de Madagascar sur End of the Week, un concours de rap international. Bah pour moi, la musique, c'est toujours un challenge et je participe toujours à des concours comme ça. J'ai quasiment rien à dire. Ce que j'ai remarqué, c'est surtout ta prestation scénique. Bah déjà, faire la première partie de Taïk et Dadju, c'est la plus grande attente déjà. Donc j'espère que j'en ferai partie aussi. Les votes vont commencer. J'espère que vous serez là pour moi, comme moi j'ai fait de la musique pour vous. Bang, bang. Merci à toute l'équipe. Merci aussi à la communauté ou au groupe Tremplin Héritage. Et surtout un grand big up à Taïk et Dadju qui ont donné la chance aux jeunes artistes de Madagascar. Big up, Crimo Gas, Bret. À vous de décider. Découvrez les gagnants le 28 septembre 2024 en live sur la page de Dadju et Taïk à Madagascar. Entika nohizana ny fampalalam-baovao dia azon'ny Madagasikara ny medaly volamena tamin'ny lalao olympika ny robotika na ny First Global Challenge natao tao Atena ny farany herinandro lasa teo. Nisy nasandratra ireo ankizy nandrafitra ny ekipa pirenena avo ny voninahitry Madagasikara ary tia no vokatra tsara indrindra tamin'ireo fandraisana anjarantsika tamin'ny fifaninanana. Ny lalao olympika ny robotika moa izay mifototra tamin'ny famoronana fampiasana robot. Ça, Sylvain, Andriana Martina, Sistecha Andrina. A little late, but they hear that's Madagascar. Moldova. Tompon-daka eratan'ny robotika i Madagasikara. Azontsika ny medaly volamena nandritry ny lalao olympika ny robotika no tanterahina tao Grèce, Omaly. Lavo ny ekipa pirenena malagasy izay nahitana ny Tojo, Sahaza, Aina Finaritra, Grèce ary Alinoro ireo firenena 50% nandray anjara tamin'ny fifaninanana ary tamin'ireo dingana rehetra nolalovana niavaka sy nisandratra hatrany ny robotiko.
Nandritry ny famaranana, ny ekipa pirenena ny Chine izay isan'ireo sangany eo amin'ny sehatry ny teknolojia maneran-tany ary ny ekipa pirenena ny Moldavia manana anjara toerana eo amin'ny tontolon'ny siansa no nifanandrina tamintsika. Tsintsangamena hatry Madagasikara ary nivaly ny ezaka sy ny filofosana nataon'ireo ankizy malagasy niatrika ny lalao olympika ka izao niafara tamin'ny medaly volamena izao. Isany angovo no tsipin'ireo mpandray anjara ny fahaizan'ny ekipa amin'iray iny ka nampiakatra hatrany ny isa tamin'ny filaharan'ireo firenena. Sambany tamin'nyity andihany fahavalo ny First Global Challenge ity Madagasikara no nahazo ny medaly volamena. Ny famokarana sakafo maharitra no lohahevitra ary isany nahazontsika tombony dra araka ny fanadihadiana noho I Madagasikara manana enti-manana sy akora ho amin'izay ka dia tamin'ny alalan'ny robot sy ny lalao no nitondran'ny ekipa pirenena ny feony. Fapotiky ny afo ireo karazan-kazo polonias volobe no volen'ny fanalamanga tao Ambody Mandresy faritra La Avondry. Mihamahazo vahana ihany koa ny fisomparana amin'ny Doroala ao anatin'io faritra lan'ny fanalamanga io. Tsy mandray andro aman'alina ireo mpitantana sy ny tompony andraikitra ary ireo mpiasa eo anivon'ny orinasa fanalamanga amin'ny fiarovana ity faritra La tantanana ity amin'ny fandraisan'ireo fepetra entina iadiana amin'ny afo. Dora antsika izay publie reportage izay. Saika andro aman'alina ary mifanesiny Doroala tao anatin'ny faritra La tantanan'ny orinasa fanalamanga. Voankasika avokoa na ny faritra La Avondry na avaratra na atsimo. Nahatratra 5.5 hektara ny karazan-kazo polonias volobe ary ny kininina safiotra no ravan'ny afo teto Ambody Mandresy faritra La Avondry. Karazan-kazo haingam-potombo izay nikolokoloana sy nandaniana vola manontaonany isany ho avy ny orinasa fanalamanga mba hametrahana ihany koa ny fanambina apetraka ny fitondram-panjakana foibe ambolen-kazo amin'ny velaran-tany 4 hektara isan-taona mba ho Madagasikara maitso. No heverina ho fanatsarana ny vokatra eo anivon'ny orinasa ankoatra ny kesika izay efa nampalaza ny fanalamanga ary mbola vokarina hatramin'izao. Roa taona mahery teo eo izay no nambolen'ireto karazan-kazo haingam-potombo ireto nefa izao potika tao anatin'ny raim-pimaso ao. Lara-tany teo amin'ny 5.5 hektara teo no may tao anatin'ny iray andro tamin'io faritra io izay tena efa nanaovana fikolokoloana ametrahana olona anao fikarakarana io toerana io ary koa hiaro ny afo amin'ny toerana io. Fiheverana ianazy dia tena kasoparana sy kisotasotan'olona akitsarana fotsiny izao. Manoloana izany dia ady aman'aina no ataon'ireo mpitantana ny orinasa sy ireo mpiasa tarehan'ny talen jeneraly Rabevahiny Arlem amin'ny fiatrehana ireo Doroala ao anaty faritra La ireo. Tsy mikely soroka ny orinasa fanalamanga mikaroka ireo mpandika lalàna amin'izao famotehana ny tontolo iainana sy fananam-panjakana izao ary nampitandrina ireo izay minisy mieritreritra tsy ihany koa. Misy ireo efa voasambotra sy nampidirina mponja vonjimaiky manohy ary manamafy ny fampiarana ny lalàna ny orinasa fanalamanga ary miara-miasa hatrany amin'ny tompony andraikitra isan-tsokajany sy ny mpitandro ao filaminana. Zavatra natao izany ho fiarovana ny afo aloha dia efa mametraka an'ireny aro afo ireny izahay na ny atao hoe parafeo amin'ny toerana izay ahiana hoe tena ho mafy ny fiatraikan'ilay afo amin'ilay toerana sy ireo voly azo mipetraka ireo. Dia nametraka koa izay isaky ny toby toby maromaro any anaty ala any izany misy andihana mpitolona amin'ny afo miandraikitra ny faritra tsirairay any any an-toerana any. Dia rehefa misy moa ny afo tompoko tsy maintsy miandraikitra daholo ny rehetrarehetra, tsy maintsy tonga mamonjy an'izany afo izany amin'ny alalan'ireo mpitolona amin'ny afo izany. Misy ny olona dia misy koa ny fitaovana iadiana amin'ny afo. Isany anentanany tompony andraikitra ho an'ireo mponina manodidina ny fifanomezan-tanana sy ny fanomezana vaovao mba hisiana ny fandraisana fepetra aingana tsy hampirongatra ny afo. Tranganjavatra izany moa manoloana ny mahitany sy ny zava-misy efa iainana amin'izao fotoana izao izay fahamafisan'izay doro tany eto izay dia tsy miravoravo tanana izay mpiara-miasa atao amin'ny orinasa ny mitolona amin'ny fiadiana amin'ny afo ary koa ny manentana ny mpiara-belona sy ny olona manodidina ny faritra misy ny orinasa fanalamanga amin'ny fiarovana ny afo satria
tsy tombontsoan'ny orinasa fanalamanga irery ny fisian'ireo voly azo ireo fa tombontsoan'ny tsika mianakavy rehetra ato amin'ny natao teto Antsirabeny Zomateo ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fizahantany ny fizahantany izay mitana toerana lehibe amin'ny fampiroboroboana ara-toekarena eto Madagasikara nandritra ny lanonam-pankalazana no nanaovana sonia fifanarahampiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny fizahantany sy ny tahiry famatsiam-bola malagasy ho fampiofanana mpiasa na ny FMFP tanjona amin'izao fifanekem-piara-miasa izao ny anomezana fiofanana an'ireo mpiantsehatra amin'ny fizahantany indrindra ny avy amin'ny orinasa tsy miankina ny antony hoe nanaovana convention moa zany niaraka tamin'ny ministeran'ny zahatany sy ny asa tanana dia tsotra anisan'ny andry izay eritreretina ampiroborobo ny Madagasikara ny sehatra ny fizahantany sy ny asa tanana le vola ampiasainay dia tsara ho fantatra ho anareo rehetrarehetra hoe misy latsakemboka ray isanjato ho an'ireo orinasa miasa ao anatin'ny sehatra tsy miankina ny hoe amin'ny karama zany zay aroso isamzay aloha ho an'ny mpiasa isam-bolana dia ray isanjato io a no alefa ao anatin'ny kaisin'ny FMFP zay ny voalohany ny faharoa ampiny ihany ko ny agence français de développement sy ny union européenne ka ny vola rotsaka ho a dia anampina ny ro orinasa efa voatonona to a fa indrindraindrindra anampina ny atao hoe le secteur informel ka ny fifanarana zay soniaviny niaraka tamin'ny madame le ministre androany marainy ity a dia mametraka tsara ny fomba fiasa voalohany moa zany a anjaran'zareo zany a no manontany ny sehatra zay iadidiny a ny zavatra ilainy besoin de formation professionnelle amin'ny sehatra rehetrarehetra jerenay miaraka amin'zareo a inona ny azo vatsiana vola satria zay a manaraka procédure zay arahan'ireo partenaire financier fa le voatonona tao a ny AFD sy ny union européenne antenaina fa andeha lavitra zany isika amin'io a satria ny programma efa misy ny andrasana fotsiny moa zany a dia hoe misy dossier zany ho arosony zareo aty aminay ho jerena manampibetsaka ministera amin'ny fizahantany amin'ny fampifanana samihafa ity fifanekem-piara-miasa eo amin'ny FMFP ity ianareo atao formation na guide touristika tenenny madame la ministre atao hoe hiditra ao anatin'ny sehatra formel satria tsika miandrahandra hoe azo raitapitrisa mpizahantany amin'ny taona telopolo sy roa arivo a zay a dia midika hoe tsy maintsy misy fiofanana arakasa tsy maintsy ho atao ho an'ny rehetrarehetra hisaraka izany ny fakakevitra amin'ireo mpiantsehatra fizahantany ho an'ny fampiofanana samihafa ka ny ministera no handrindra izany dia izay ihany koa no mamarana ny fampalalam-baovao teto amin'ny fahitalavitra vivata amin'izao alina izao isaorana ianao miaraka taminay teto hatramin'ny farandrina terakotomavo miaraka aminao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay arahany oronantsary hoan'ny evily lorikasa kosa aorin'izay ny tena kosa mametraka ny veloma mandra-pitafa ho a manaraka indray tombokasy tomboko favy.